Dalila. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vantsoa. Antsaravaka. Anjariliva. Niravo. Miaraka amin'i Rakoto. Ariliva. Le Mec. Faly. Sinez. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Adoro aho mifanohitra amin'ny alakarabo dia miaro ny ao amin'ny alakôsy. Ny alasaty aho mifanohitra amin'ny ajady Dia miarina amin'ny adalo, asombola mifanohitra amin'ny. Fa, fa inona io ataon'i MB io e? Tsy azoko mihitsy. Eh, eh, ka mba inona moa izany no azon-driko e? Tsy misy zavatra hain-dry koa izany fa mangina fotsiny. Fa inona daholo izany ireo tsipitsipika soratra ireo? Izao re tsy natao hoe manandro raha tian-dry ko fantatra. Manandro? Eh, eh. Ndry. Inona koa no mampiomehy? Izany no makely lohan'ny kala tsy ampy saina ity. Ny vatana foana no mirongaronga. Ny endrika sy ny bika mipoapoaka fa ny saina atody. Atody? Atody ahoana asaiko ry nenibe? Zéro ny dikan'izany ry kala ity a! Tsy misy saina, tsy mahay izay fahim-bahoaka. Ah, ndray re ry nenibe e. Eh, eh, soa aloha fa mbola eto aho hampianatra e. Zao a, tsy maintsy amboarina ny andron-driko fa tsy mety. Ny androko? Eny hoa. Ny androko ahoana? Ny andro naterahana re ry kalakely ty a. Tsy mety fa teteza tsy efa. Tsy mahatafita n'ininona mihitsy fa feno tapany lava. Ny manarim-bintana no tsy mety tsony fa tsy maintsy atao zavatra hafa ry kala a! Humm! Tena tsy misy azoko ange izany lazain'i NB izany e! Ka zaho ary no izy ka sokafy tsara ny sofiny e! Hoe ahoana? Teraka reny andro asomboly ndriko a! Ee nefa zanak'andro alohotsy. Izany hoe mifanohitra izany ireo reny andro sy zanak'andro ireo. Dia izao. Tsy maintsy amboarina fa teteza tsy efa. Mazava amin-driko ve izany e? Amboarina ahoana koa izany e? Ary ny andro nahavelomako, izay no efa nanaovan'Andriamanitra ahy koa amboarina ahoana? Marenina eo ty e! Tsy maintsy amboarina. Nga Andriamanitra irery no mahay zavatra? Zato vavanao ry Nenibe e! Dia sahinao ve miteny an'izany e? Ka maninona ny vavako e? Maninona izao ny vavako? Misy paraky. Eh! Poa! Poa! Ento aty tokoa ry nao ry kapoakan'ny rorako io a! Iny e! Eh! Malaky e! Eh! Zao no izy ry kala kely loka henoy tsara a! Ny olombelona mahay manarina vintana sy manamboatra andro rehefa misy tsy mety. Ambarako an-driko izany. Azon-dry fa raha resaka tetiandro izany a! He! Talentan-drenim-baly io retsy a! Ary ndry aza tokony ho faly manana renibe mahay an'izany. Ka tsy nahazatra anah teo amin'ny ankohonan'i dada sy neny izany fitaizana izany ange ry Aza Neny. dada sy neny efa any am-pasana lasa-ko vovoka foana ny tanisaina isaky ny miteny a! Efa za zao ny solony! Moa olona ohatran'io ndry ko raha tsy za no nitaiza sy nikolokolo? Ee! Toa tsy mba misy fankasitrahana mihitsy mantsy zato iziko. Humm. Ka ny nenibe nge raharaha nenibe tsy ataoko daholo ireo zavatra fanaoko taloha e. Eh, ny inona? Ny inona no rarako? Tsy avelan'i nenibe milalao miaraka amin'ireo tovovavy namako taloha aho. Mpamadika daholo ireny ary be fialonana sy pe tsara velatsihy. Tsy avelan'i nenibe midina eny Eh, ka an-tanànan'i tsy tsara Marembo iarahana e. aho. Ah, ah, tsy miaraka amin'ireny izany. Be mpitsiriritra loatra koa ange ka manahirana fa zao a! Mbola ho fatenana tsara aloha izay tovolahy mety hampanakarena. Zay no anarenana ny vintany. Dia tsy avelan'i Nenibe mandeha mivavaka any Avohidraozy intsony koa. Fa maninona e? Edraidraidraidraidraidraidray! Zavatra tsy azahoana tombontsoa haingana sy mivaingana izany. Dia inona fotsiny izany no ataoko mihidy aman-trano ato? Ka inona nefa mahory an-driko e? Ha? Hanina tsy hohanina? Sa ve miboridana tsy mitafy e? Ohatran'ireny gadra lava ireny ny olona ny anaovan'ny MP azy. Nefa izaho mba... Mangina vava mipetsopetsona e! Tsy ilaiko mamalivaly aho ohatr'izany. Sa mitady inona? Ha? Mahavita tena angaha? Eh, samy manam-bola ohatrinona? Za zao no efa mitaiza de ze didiko no tsy maintsy arahana. Mazava! Ary aza maika fa hivoaka eny marefo tokoa ianao hitety tanàna e! Zao, ee, mila tovolahy enina ah, manam-bintana, ee, hifandimby hiaraka amin-dry koa, atao sorona hanarenana ny vitan-dry ko. Azon-dry izany? Maninona tsara? Zany lazaiko zany e! Tsy misy anampiana izany, tsy misy analana. Mino aho fa ho mora foana izany raha hoe ny hatsaran'ny endrika sy bikan-driko no jerena. He! Fa naperana, hifandrombahana aza koa. Andray ry Nenibe. Izany e! Fa maninona no ataonao an'izany e? Ee, ka tsy maintsy atao an'izany e! Satria izao an, ndroko no handimby ahy atsy ho atsy. Ee, tsy azo ariana ireo hery ato amiko ireo fa tsy maintsy afindra anaka. Misy mpandova e! Andray Nenibe, tsia. Eh eh! Tsia! Eh ka za retsy ny renim-balam-panandro sady mpisikidy no mpilalao ody mahery a! Mahavita mandatsa-baratra sy manohana ny orana ary ny havandra. Dia mampifono maty koa raha ilaina izany e! Eh zany! Lozako! Lozako e! Aa dia miomàna fa afaka enina andro tsy namboran'ny alasaty andron'ody mahery amin'ny 12 alina no ho eny Ambarambato tsika hanamboatra an-dry. Azon-dry izany. Tsy maintsy tetehany-dry. Tsia! Ary tsy afaka hamaly na hanohatra akory raha vao ampisosoko an'ity raha mifangaro ity ndroky e! Ee, ndroky indray aza no handodona hitari-dalana. Izany retsy ny pouvoir-ko a! Tsia! Tsia! Ndao, ndao amin'izay zato izy e! Tonga ny fotoana. Za tsy handeha e! Ohatra e! Tsy handeha any aho e! Tsy maintsy mandeha fa tsy misy azo amaliana ry kala kely ty a! Ao, sotroy aloha ty, ao. Za tsy hisotro. Eh, eh, manontany ny herin-drenim-bala zany? Avia aty haingana e! Kay! Haingana, eh! Henjaiko ohatran'izao fotsiny dia vita e! Hay! Eh, dia kakako ny vavany, kakako, zay! Ary sotroy amin'izay e! Zay! Tapitra e! Eh, vita e! Eh, ka ahoana? Ao tsara ve ndriko e? Eh, ao tsara angamba ko! Eh, ary andao amin'izay! Eh, sa tsy handeha? Andeha ka! Eny hoa! Andeha! Eh, manaiky mora foana e! Renim-bala ange ty e! Izy indray aza no mipitipitika mialoha lalana, jereo zato izy! Any Ambarambato ny tanjona ry kala kely a! Jereo zato izy fa mbola lavitra ny lalana e! He, tongotsika a! Dia eto akia no ambaram-bato aminy a! Zao, mandolia eto amin'ny vato masina eto ndriko. Zay! Azao a! Andraso aho aloha hiantso ny masina. Miantso anareo hery rehetra e! Avy any avaratra, avy any atsimo, avy any atsinanana sy andrefana. Mihainoa e! Mandrenesa, indrindra fa ianao re maizina tsy refesi-mandidy, mahavory tafika, mahavaky tany, mampiteny ny moana, Mamerina ny aina, mijoro eto aho renimbala mpanomponareo amin'izao ora izao, dia mitondra an'i Dalila zafikeliko tokana e! Ho afindrako aminy ny fahefako sy ny heriko, noho izaho efa mihalehibe. Misy sampona kely anefa ny vitan'izy io ka tsy maintsy amboarina. Tsy vita mora izany fa mila sorona hoatry ny fanao, ka ianareo no mahalala mpihaona aminy amin'ireo izay voatendry mba ho tanteraka izany rehetra izany. Izao dia ho tetehako izy, halatsako eto ny rà an'akoholahy mena sy tantely. Ny vola tsy vaky ho fangatahan-tsodrano dia afangaroko ny rahanay mianaka mba hikoriana ao aminy izay rehetra ato amiko. Masina nareo! Masina nareo re maizina! Zay! Ee, vita ny fangatahan-tsodrano. Ee, avy eo kialakely ny tetehana. Manomboka any amin'ny tampon-doha aloha dia miafara any amin'ny faladia. Ee, aza matahotra ry kiala Dalila fa tsy heno akory io fa tata-kareza kely fotsiny ah. Ao, ao, zay, zay. Ee, dia tatahako kely koa ny ato-tanako sy ny nendry ah. Dia afangaro ny ràntsika mianaka, ka ny ràko mikoriana ao aminao. Ary nenao aho mikoriana ato amiko. Zay, he, tsy azo fafana tsony ka. Ehe, hosorana tantely sy ty fanafody ty de ao. E, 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 vita e, zay. E, ô ry Dalila, Dalila, e, Dalila, mba mamalia moa e. Dalila! Inona ny zavatra tsapan-driko e? Ah, inona hoa ny tsapan-driko? Ohatry ny misy hery hafahafa. Eh, dia ahoana? Misy afo midina any anatiko any. Ah, ohatry ny hoe tsy za. Fa maninona ary nenibe ah? Eh, eh, aza taitaitra e. Eh, milamina fotsiny. Misinda ho azy io rehefa avy eo fa maka toerana. Ee, zay. He! Dia arahabaina fa zao ndriko sady fady trano mpandova ranona. Atsika amin'izay ny tanàna e! Hamaly faty ny mponina ao Amaharevo aho tamin'ny nanaovan-dry zareo sesitany ahy aty Andozoka aty. Ee, rehefa tsy nety ny nandatsahana ny aiko ireo mopera sy pasitera tonga tao an-tanàna fa nailiny tety aho, natokany monina. Ee, eish! Anenenan-dry zareo izany ee! Hipoaka toy ny vara-datsaka ny valifatiko. Fa manino dadabe? Mhm. Ka izao anaka, naheno kotro-baratra roa anefa tsy avy akory anie ny orana e. Izany ve? Mhm. Dia inona no tazaninao eo am-baravarankely eo? Ka misy hazavana menamena hafahafa ery andrefana lavitra ery e! Aiza izany? Io! Eny tokoa! Fa inona iny ry dadabe? Asa re anaka, eny Ambalambato iny ko! Sao dia afo? Sao sanatria nisy nandoro ny ala? Ka tsy hazavana avy amin'ny afo akory anie izao e! Fa inona fotsiny izany iny? Ohatra e! Zay fa maty. Hum, mandehana ianao miverina matory ry Zoly a! Vao amin'ny roa maraina ange izaho e! Ko dadabe tsinona no nanaitra anah teo ko! Ka tena nidoboka mafy be ilay izy ko! Matoria amin'izay e! Dia ahoana Kaleba? Manahoana Dada Omba? Avy avy aiza izy izany? Avy niasa tany teny Manelatra aho. Mhm. Angaha tsy loza e? Loza? Aha. Fa misy inona leroa? Ka tototry ny fasika daholo anie ny tany ketsanay anankitelo e. Oa, Dia ny tany novin'i Soamavo ihany koa, ilay eo ambony atsimo. Hmm, fa fa naninona? Asa fa dia nikorisan'ny hotsaka daholo anie ilay fasika teo Andosika e. Mhm. Le avy ety an-tanety avaratra? Aty! Fa ahoana raha ny nampihotsaka azy nefa tsy horohorontany tsinontsinona eo? Hampientany mafy be ange iny tanety iny se e! Koa za ary mba gaga hoa. Hum. Mitsifaka mihitsy le tany eo. Hum. Ohatran'ireny napaoka ireny mihitsy rangahy ty ko. Tena hafahafa izany an! Tena mahazendana e. Hum. Misy ahy soamavo any. Ovy efa nitsiry teo iny. Aa, andeha hilaza any aminy mihitsy aho io mantsy. Hum, tena henjana izany ko. Gasy. Dadabe a! Ritra ange ny rano ao an-doharano e! Maninona tsara hoe ry kalakely ity e? Izany hoa! Mitsitaitaika sisa midina ao anaty lavaka. Fasika mando sisa ny kaon'ny zinga ao. Fa dia efa lasa loza anie izany e! 60 taona mahery no nipetrahako teto Maharivo an! Mbola tsy nisy loharano ritra izany raha tsy vao izao. Ka gaga daholo koa ary ny olona ko! Dia inona ny rano hosotroina anaka? Dia ho any Vohidrozy ary andeha hatsaka? Vohidrozy? Lalana efa ho tapak'andro mahery anie iny e! Ka inona ary ny azo atao e? Sa tsifina ny rano eny an-tanimbary? Ny dobo miloa-potaka? Hum hum ka. Andraso mihitsy aloha voriko ry zalahy eto an-tanàna e! Dia hanao lava-drano vetivety fa tsy misy hevitra mihitsy izany ko! Raha mitohy izao an, mosarena ny vahoaka. Aa, nahoana kosa ny anaiko mosarena raha mbola manana ny tanako roa e? Dry! Ko ze volenao sy karakarainy ny tanana ripaka daholo ko! Tsy henonao nga zany hoe andiam-balala nidina tany Antsahatsiroa zany? Potika daholo tsy nisy niraisina hono ny voly rehetra. Zany an? Tsika tsy manana tany ihany fa ry Zafy ary Soa sy ry Rambelo no mampalahelo. Ka rehefa sendra ny tsy mety aloha dia zaiko. Aa! Hatramin'izay nampitsiry ny voamasoko aho mbola tsy nahita fisehoan-javatra ohatran'izao teto amintsika e! Ny loharano ritra, ny fasika mihotsaka, ny andiam-balala manafika. Ka rehefa ho avy koa nge hoa ny loza dia izay e! Za aloha izao anio an, hanangona an'ireo vokatr'tsika ireo dia ho entinay sy Mija vao maraina amin'ny sarety amidy eny Antanihisa-ka. Fa handeha ihany ve ianao e? Ehe, handeha izay sy Mijako. Efa niresahako izy. Dia amidiko daholo ireo vatotr'akoho anankitelo ireo. Tandremo tsara ny lalana fa lavitra sady ratsy anie e! Hay, ohatry ny hoe vao androany koa aho ny handeha amin'iny lalana iny amin'ny eny. Aa, ka mitandrina ihany ka! Eny e! Saretin'i Kaleba izany no entinareo roalahy? Eeh, ka angaha misy afa-tsy iny moa eto an-tanàna e? Ny endram-belo simba dia mbola vao amboarina. Tsara izany. Misaotra an'i Kaleba. Fa za hoa nieritreritra e! Hoe ahoana izay? Tokony hivavaka hoa tsika eto Maharevo eto fa hatramin'izay tsy niakarana am-piangonana izay no nahatsapako ny nisian'ny loza misesisesy teto e! Ka any Ambohitsarasoa anie vao misy fiangonana e! 30 kilometatra miala eto Maharevo. Ka ho tonga any ve ny olona? Rehefa tsy tonga any dia asiana fivoriam-bavaka ohatry ny tamin'ny mopera sy ry pasitera nandalo teto ireny ko. Tamin'ireny izao naninona? Tsy nahafinaritra ery? Nahafinaritra aloha e! Vao lasa izy roalahy, hum, tsy nisy nieritreritra ze nitodika tamin'izay Andriamanitra intsony. Aa aza manao an'izany neny fa mivavaka any an-trano nge ny olona sasany eto e! Tahaka antsika izao dia ry dada omba. Eny e! Fa le firaisankina anie no tena ilaina e! Humm, zany dia tsy ho tanteraka raha tsy misy fiangonana e! Raha ze samy amizao fotsiny asa humm. Andeha tsongoanana aho aloha hilaofana rahariva fa eo ianao ka. Kos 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 kos. Kos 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 kos. Zay. Soa fa efa voky tsara koa ny omby a. Tonga eny tsika sy elah amin'ny 11 atoandro ry Mija. Eh, tena tonga any tsara kosa ko efa amin'ny efatra ora maraina kosa ve lesy niala tany tanàna? Hum. Oay, ary ity lalana ity izany anie ohatran'ny hoe efa mba mihatsara ry ity e. Eny hoa lesy ry Lefano. Fa iza lesy no nanototra an'ity? Eh, dia asa lesy ka. Za aza mba gagako. Ah, tena ohatran'ny tsy misy lavadavaka intsony anie e. Ka mety ny fokonolona ao Vohidraozy angamba no nanao an'ity ko. Ah, sady jeren'lah ange ny fambolena ety maitso mavana ery. Eny hoa, he, sambatra lesy ze tompony. Ny antsika anefa tapitra potika doly. Oay le ty e! Hitan'lah ve ny zavatra hitako? Ah, fa inona lty izany ry Lefano a? Ry afovoan'ny sary e! Io, io mitodika aty io, io. Ka, ka tsy, tsy Dalila ve ity io? Hita fa izy mihitsy io e! Oadray le ty efa manenina ty lesy io. Asa! Mety manana tanimboly aty ngamba ry zareo ko! Fa tena lasa nirongatra be sy tsara tarehy be nge lty izy zany e! Jereo le volo misahondrahondra, oay! Tena niova be tokoa le ty e! Tsy le sipa kely menamenatra taloha tsony. Hum! Izy koa moa ela ela tsy hitako. Hum! Tsy navelan'ireny mbala hivoaka ny trano mihitsy. Oay! Ary mitsiky be amintsika roa lahy nge izy izany e! Jereo! Hoy! Sady miantso manofahofa tanana ny kiala. Tena aleoko any ity io a! Okokoko, dray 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 dray, doato doato, sisisiny! Aza dia miadaladala fa sao dia ataon'ireny mbala ray eo ny lohan'lah a! Aiza lty nahitan-drenimbala nandozoka anay aty Ampelamanga lavitra aty a! Eny arako, elah ihany io fa za aloha dia efa nampitandrina ihany. Sady lozan'lah andeha any indray ve lesy? Rahoviana vao tonga eny an-tany isaka raha izao? Tonga dia mandehana miadana fa enjehiko elah e! Eny ara. Manao ahoana Dalila? Manao ahoana Fano? Ary angaha fantatr'i ny anarako? Nahoana no tsy ho fantatro? Fantatro daholo ary nareo. Ka ndry le mbola zazavavy kely mpaka lelo kely iny nge no hitako farany ko. Zao lasa tovovavy tsara tarehy be fanaperana. Aiza koa e! Tena marina nge zany e! Dia, dia tia fano ve? Oadray! Zany ndray ve no anontaniana e? Ohatry ny tena babo-ndry izany ny tenanay a! Zany ve? Ie, fa ndry ve aloha mba tia ahy? Hum, raha tsy tiako ve ho nantsoiko e? Ka ataoko fa hoe Mija ko! Izay roa lahy nge no teny ambony sarety e! Mija ve tsy efa miaraka amin'i Zoly? Ie, ary fantatry ndry daholo a! Tsy misy zavatra miafina amiko ny fiainan'i Maharevo e! Mbola ianao aloha izao. Ianao no santatra voatendry. Mbola ho avy ihany ny Mija sy ny namany. Mila sorona enina izay. Dalila, toa lasa vinany be aloha ndry izany. Tiako ianao ry Fano a. Dalila, andray. Eo aloha fihiniko eto an-tratrako ndry e. Andray ah! Tô tsara tsira be nareo roalahy. Tahaka ny inona? Tonga dia nitondra kafe sy siramamy ary savony a! Misaotra anaka, tena ilaina. Aa, misy akanjo ba koa vidiako an'i Neny, dia mba nividy pataloha aho koa. Andray! Hay ve! Misaotra ary ko. Efa naterina ny saretin'olona? Ah, ny tsy isaorana aloha e, efa naterin'i Mija any. Tokony mba omenareo zavatra kely anie Kaleb e! Raha tsy ny saretiny ange tsy nisy azo atao e, tsy afaka nankaiza. Efa nomenay mihitsy izy ka. Nitondranay zavatra dia nomenay vola. Hay kosa! Tsara izany. Izay ange zavatra hetsany e! Fa andeha hametraka vovo any an-tsaha aloha ry Neny a! Izao ve? Tsy reraka? Aa, aza manahy ianao fa tsy reraka izany aho ka. Mandehana ary e! Toa mba lasa miramirana sy mazoto indray izato zanako ko! Ie! Raha mba fantatrao mantsy ry Neny, mifankatia izay sy Dalila. Rahampitso hariva ny fotoananay any an-dobo. Tsy miraharaha izay renibe mpamosavy any aho. Tiako izy. Fa inona izany mikitapa maraina any an-tokotany izany e? Dadabe! Fa misy inona? Ka nisy namoaka tao ny olon-dRambelo ako. Le sadamena ve anako? Zany ve? Ie. Fa hatramin'ny oviana koa no nisy dahalo taty? Raha dahalo ve dia tsy ho an'ny rehetra no nentiny e. Fa ahoana fotsiny? Dia tsy hay re anako. Nisy namono ny fahadra dia izay no fantatra. Zany ve? Ie. Aa, eo aloha anao fa hamory ny vatan-dehilahy haingana hanaraka ny dian'ombiko. Mampalahelo mihitsy Rambeloko. Efa antitra iny ve izy afaka handeha hanaraka inona akory? Mba mivoaha daholo ny vatan-dehilahy hanaraka ny dian'omby e! Mivoaha daholo ry zalahy! Fa misy inona ry dadaomba? Manao ny dadaomba? Salama e! Salama ry Kaleba! Ah, aiza no nalehany e? Ka tsy fantatra fa ohatry ny mianatsimo andrefana iny ange ny diany e! Ay! Ah, ndao ry zalahy! Ndao daholo e! Ndao e! Ah, ohatran'ny mankaty Ambarambato ange izany lalana izany e. Eny hoa, tsy maintsy hiditra an'ity ala ity izany tsika ko. Ô ry zalahy! Andao! Andao e! Ka aiza no ahitana azy ao anatin'izao korihatra izao? Ah, tsy fantatra intsony fa izay alehan'i Dada Omba ihany izao no izorana izao. Oay, misy lala-masaka mitsofoka iny. Izany hoe efa misy olona mpandeha aty izany an! Ary mankaiza anefa iny e? Asa! Iza moa lesy no efa nandeha taty? Toerana malaza be vazimba sy be fadifady tiako. Ah. Tsy nisy nihinan-kisoa lisany an! Tsy misy miraharaha an'izany fa ny ombin-dRambelo aloha izao no tadiavina e! Andao ry zalahy! Oay! Io mivalapatra eo ambonin'ilay vato fisaka be io ilay omby. Tena io marina, maty ve izy izany e? Oay, tena maty. Ary mivoaka rà anie ny vavany e? Ah, fa ahoana? Ahoana no nahafaty azy? Toa tsy misy dian'antsy nefany ko. Tena le kotro-baratra be ihany koa io. Ah, nilatsaham-potaka io e. Maninona? Nilatsaham-baratra ve? Ah, fotaka leroa ny fiteny ah. Ah, dia eto ambony vato be eto mihitsy ve? Vato fisaka fanaovana sorona anie io e! Maninona tsara a! Jereo! Jereo fa misy tantely io. Dia raha efa maina. Dia iza no. Aa! Asa! Hafahafa izany. Misy ohatran'ny manaloka. Aa! Andao tsika andeha leretsy a! Andao e! Ary le omby izany atao ahoana? Aa! Ary inona iny? Nisy aloka nitsoriaka teo a! Tazako tsara. Toa mitovy amin'ny. Ee, omby tsy azo atao n'inon'inona intsony io e. Na ny henan'io aza angaha moa azo hanina intsony raha izao ka. Zavatra efa aty amin'ny toerana tsy mazava aty. Ndre misy azy Rambelo. Omby no tena tsara tarehy sady ngôza be io. Tena mahagaga kosa izao. Aa, andao andeha ry Fano fa inona ary mbola hijaridinanareo eo ah! Andao lesy ah! Andeha miatraka vovy eny ambany atsinanana aloha ry neny a! Amin'ity andro efa hariva be ity? Ie, tsy maninona fa vetivety ihany nge dia vitako e! Za tsy maintsy mandeha fa miandry any amin'ny dobo Dalilako. Ndana ary dia aza ela any ianao fa mampieritreritra e! Eny re ry Neny a! Ah, iza koa izany mandondona izany? Taitra tampoka efa natory lalina iny aho lahy. Ary tsy henon'i dadabe mihitsy ve izany e? Ô ry dadabe a! Misy mandondona ange ao am-baravarana e! Ah, ahoana? Misy mandondona hoa. Iza e? Dada Omba a! Voay a Dada Omba a! Somavy renin'ny fano izany. Ohatra e, fa misy inona ary? Ah, fa misy inona e? Ohatra e, Soamavo? Fa misy inona ry Soamavo a? Ny zanako e! Ha? I Fano ve? Fa maninona ny Fano ry Soamavo a? Ka tsy mbola nody izy. Oadray! Tamin'ny enina sasany izy no niala tao hoe hametraka vovo any ambany atsinanana. Izao anefa efa amin'ny sivy sasany alina tsy miverina ihany. Oadray! Izaho io izao efa natory no ohatry ny tairin-javatra izany fotsiny. Hay ny trano tsy nihidy. Noheveriko f'efa nody natory ao izy kanjo tsy ao. Izany ve? Eny ho'a Dia e! nankaiza fotsiny izany? Asa, tsy fanaony izao e! Za nieritreritra hoe zao sanatria latsaka any anaty dobo any re ny zanako e! E e, ianao aloha aza malaky kivy fa andraso fa hojerenay e! Tsy hay manko na nanita adalana hafa izy ko! Aa, aleo aloha hiantso an'i Kaleba dia izay no hitady azy ka! Aa, hanaraka anareo any aho! Aa, oa, ny mety aloha dia midia ianao, sao ho tonga ao an-trano tampoka izy fa aleo re izay no handeha ho any e! Eny ary Izay fa e! hidio io trano io ry Zoly a! Lasa aho aloha. Tsy azoko hoe andro efa maizina be iny ve i Fano no andeha hametraka vovo e? Ka za koa aza mba gagako. De dobo aiza fa be dia be dobo ange ao ambany atsinanana ao e. Hum andao fa rehefa tonga any ve tsy ho hita eo e, tetezina daholo ko. Ary tsilovy tsara fa malama koa anie izany lalana izany e. Ingao ambony ny fanala ry Mija a! Zay, zay fa tafidina aloha tsika iny a! Ka misy dobo telo ireo dia aiza? Ry ambody vomanga sa ry anaty erana? Sa ry atsy tanimbary ry? Eto ambody vomanga aloha izao tsy misy nenenina a! Ka ato anaty erana koa raha toraka izany ko! Oay! Fa ahoana? Ô ry reto a! An? Ry amin'ny dobo atsimo indrindra ry misy zavatra io amorony io ko! Ah, inona tokoa io? Akanjo ve? Andraso e! Ah, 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 Andriamanitra o! Ry Kaleba, fa, fa misy inona e? Ah, misy inona oa? Olona io! Tena olona! Ah, te, olona, iza e? I Fano. Ah? Ah, tena i Fano ity dadaomba! Ah, i Fano? Fa maninona izy e? Oay, toa tsy mihetsika intsony izy izany, a? Tsy mihetsika? Eh, indrisy. Tena tsy izy intsony ity e, tsy izy intsony. Ahoana tsara hoe ry dadaomba a? Maty ve Fano? Ka ny vatany aza efa manomboka mangatsiaka leroa a! Ah, tsia kosa e! Fano a! Fa maninona ialahy? Fa maninona lesy ialahy ry Fano a? Hum, efa maty izy e. Efa maty tsy namantsika intsony izy ry Mija. Fa ny mahagaga ahy dia ny fomba nahafatesany. Tsy misy ratra hita na dia kely aza. Eny hoa, dia maninona koa no nalana ny akanjony ambony? Andraso hoe. Ah, inona io zavatra eo amin'ny tratrany io? Hum? Aiza izany ry Kaleba? Io amin'ny tratrany havia io e. Misy marika boribory menamena. Dia misy maintimainty eo afovoany. Oadray! Eny marina. Ary maintimainty ohatran'ny maso. Fa, fa inona ny dikan'io ry Tataomba? Tena tsy Inona fantatro e? mihitsy ka. Aa, andao izy ho bataina hiakatra any an-tanàna e. Misy azy izao sao mavo reniny ko. Ny zanako e! Ny zanako re olona maty ny zanako e! Eh, ok izay ramatoa Soamavo a. Ok izay, mahaiza mionona e. Atao ahoana e? Mahereza fa izay re no lahatra e. Fa inona nefa nahafaty azy e an? Ny momba an'izay indray aloha dia tena tsy fantatray ary mystère aminay Rasoamavo a. Satria tsy nisy naratra mihitsy ny tenany ary tsy nisy mangana fa dia izy nivandravandra be iny fotsiny. Ohatran'ny hoe nisy natahorany tampoka izany dia taitra izy. Izany ve? Ary sao dia misy lolo kosa ary e? Ka hatramin'izay anefa tsy nisy lolo izany tao ambany atsinanana tao ko zao vao hoe hisy an'izany. Ka asa! Ety amintsika be toerana fadifady ihany ko iza mahita? Ee, tsy fantatra intsony re rankizy fa dia samia mahereza. Tena mafy izao ka. Honjohonjoko za samirery izany sisa. Sady efa mananotena mbola maty indray ilay lahimatoako. Eny e, mafy tokoa aloha e. Efa mby mihatra aman-koditra ka tsy hita intsony izay azo ataoko. Raha no hoe ianao irery indray Ramatoa Soamavo, aza matahotra ianao fa izay anie daholo e. Mija tsoa raha misy ilanao azy. Za koa eto. Aza misorona mihitsy fa zanakao daholo izay. Misaotra anareo e. Misaotra amin'izany fitiavanareo izany. Andriamanitra anie hamaly soa anareo. Vita zay ny sorona voalohany. Misaotra an'le maizina aloha e. Mitombo hery ndriko zao. Ee, de hiova tsikelikely ny fihodin'ny vintana. Sorona dimy sisa zany no andrasana retsy a. Iza ndray zany no manaraka? Ee, tsy lany tovolahy koa ao maharevo ao ko. Andraso, andraso aloha hijery andro indray hanatontosana ny manaraka. Ee, hipoaka ohatry ny varatra hoa. Ataoko mifika ny ranomason'ny nenina fa isao ny maharevo ray vohatra. Dia ho fantany ny heriko. Za renim-bala ilay natositosiny sy nahilikiliny. Fa avy aiza ianao izany? Oay, manahoana Zoly? Salama. Avy nanondraka tao ambany atsinanana aho e. Fa raha azoko atao aloha ny tsy mandinika anao intsony e. He, tena lasa tsy te hiherika aho hatramin'ny nahafatesan'i Lefano. Na za koa aza ko. Vao maka rano eny ambony eny dia mahatazana ao. Tena malahelo azy aho ry Zoly a. Mieritreritra anay roalahy ilay rehefa miaraka atsy sy eroa ireny aho ko. Iza moa ny tanora tsy malahelo azy eto Maharevo ry Mija a? Na ry Tanjona sy ry Johary, ry Tantely, ry Njara. Izaho izy irery no tsy ao amin'ny tovolahy. Tena mahatsiaro an'ilay zay roalahy nivarotra vokatra tany an-tany isaky iny aho. Iny ange izao no niarahanay farany e. Ie, tadidiko iny. Fa zao tokoa ary Zoly a. Nisy zavatra adinoko tsy notantaraiko anao. Inona izany? Ka tamin'izay roalahy nandeha tamin'iny ange ka nahita an'i Dalila zay e. Dalila? Ee, le zafikelin'i-Renimbala. Angaha? Teny an-tsahan'Ampelamanga izy no hitanay. Niova be kala fa lasa tovovavy tsara tarehy be sady lava volo be. Zany ve? Eny hoa fa ndry nga ahoana e! Nitsikitsiky be taminay roalahy izy. Zay moa teny ambony sarety dia re nanofahofa tanana ko. Maninona? Ka niantso anay nge izy ry Zoly e! Dia i Faly no tonga dia taitay bombona teny nahita azy dia nidina nanatona azy teny niresaka taminy. Ndry! Dia niverina avy any lery hitako miramirana endrika be sy falifaly tery ko. Dia ahoana hozy izy? Ka raikitra ny afera hoziko. Zakako hiala Dalila. Izy koa hono tia ahy. Nomeny fotoana any an-tanàna hozy izy. Nomeny fotoana? Taiza dia oviana koa izany? Ee, dia asa re ry Zoly a, aiza moa no ahalalako an'izay fotoana mpifankatia any? Za koa no tsy nanontaniko. Dia sahy nijabaka niditra tamin'ny zafikelin'ny renimbala ve iny? Soa dia mba hahita loza. Ka za ange efa nampitandrina azy mafy e! Fa tsy niraharahian'i ledala moa. Marina e! Ary iza moa izao no mahita raha tratran'ny renimbala niresaka ry zareo dia tezitra i renimbala ary novonoiny faizy ny fano? Dia zany tokoa ve ry kala Zoly? Ee, aza manao an'izay hampitahotra ahy eo ndry ko! Tsy mampatahotra aho fa mety zava-misy izany ko! Sao dia izany no mampivandravandra be azy maty iny? Loza! Aa, enga anie! Fantatr'i Soamavo ve nefa izany e? Ka tsy misy mahalala an'izany afa-tsy ndry io izao dia za ihany ko! Aza mbola mitantara an'izany aman'olona aloha sao manahirana. Mija, ho avy ange io orana io fa ampidiro ny akoho dia hidio ny faritra e. Efa mano azy mihitsy aho io izao e. Oay, tena mihamaizina be vetivety teo ilay andro. Henjana izany. Endrey. Ary tsy anjara ve iny tazako mitsiriaka iny? Ee, izy mihitsy iny ohatran'ny miondrikondrika miafinafina manara-drindrina iny. Fa ho aiza amin'ity andro avy orana ko? Hum, andraso rangaha arahako a. Eny fa miodina aty ambadiky ny katsaka. Ee, dia manaraka an'ilay lalan-kely miakatra makeny Itsinjo. Dia iny fa nivily. Aa! Haninona ho any amin'ny lalana mankany Ambarambato i Njara? Sady amin'izay amin'izao andro izao. Hay! Mirotsaka be amin'izay ilay orana marina. Aa! Aleo hiverina sao hitadiavin'i Kaleba eo ako. Avy be ilay orana. Mba hidio ilay varavarankely eo ambony eo ry Zoly a! Efa manidy azy mihitsy aho io. Kaiza ny tselatra be e! Oay, ary iny iny tazako iny? Ohatran'ny aloka mainty be. Nijoro tery ambody hazo akaikin'ny tranon-dRambelo tery. Tena hita masoko tao anatin'ny hazavan-tselatra izy teo. Andraso e! Iny fa mitselatra indray ny andro. Ah! Toa tsy eo intsony. Toa tsy eo intsony ilay izy. Fa inona ary? Ohatry ny olona ngeza be. Izay ve dia mbola tsy voahidy ihany ilay varavarankely ry Zoly a! Efa voahidy re ry Dadaomba a! Hadinodino arako. Ary eto ny afo andrahoina an'io ravim-boatavo io atao laoka e! Ho avy e! Tena adala ny nataon'ilay olona teo fa dia tena nifohan'ny riaka daholo ny volo tanora rehetra tao ambany andrefana. Ohatry fa ary misy inona ny tao mitangorongorona eo an-tokotanin-dRambelo daholo anie ny olona izany e? Ary mitomany ange Rambelo izany e? Fa misy inona ry Zoly a? Loza ange ry dadabe e! Maty an-drano nge Njara e! Ma, maninona hoe anaka? Maty an-drano hoa! Nisy nahita lavalandrano tao ambany atsimo izy. Dia io olona io no niantso an'i Kaleba. Andriamanitro, fa loza inona re ity e? Fa ahoana Kaleba? Aa, dia tsy hay intsony ry dadaomba. Tena lozako. Vao nitsahatra kelikely iny oram-be iny dia nisy niantso taty an-tanàna aho. Iza no niantso anao ka? Ry Naivo Jaona nitady ny ombiny. Izy no nahita ny Njara nihoaka nentin'ny rano avy any. Tena loza izany ry Kaleba a! Mampalahelo Rambelo aho e! Ka ndeha ho any aminy aloha izany e! Inona no iantsoanao ahy mangingina aty? Eny hoa. Hitako njara tamin'ilay oram-be omaly hariva iny e. Niala tao an-tranony, niafinafina nanara-drindrina. Ahoana? Dia narahako rehefa avy nampiditra akoho aho. Dia ahoana? Dia nankaiza izy ka? Niodina tao amin'ny tany katsaka izy aloha. Dia nanaraka an'ilay lalan-kely ho any Itsinjo iny. Izay vao nivily tamin'ilay lalana hiakatra eny Ambarambato. Haninona any Ambarambato Njara? Eny hoa! Sady izay indray andro avy oram-be iny. Dia tsy fantatro aloha fa za teo no niverina satria nirotsaka be le orana ko. Tena mahagaga koa izany ka! Mahagaga mihitsy. Za koa aza nahita zavatra ko. An? Zavatra inona koa e? Eny hoa. Aloka mainty be ngeda be. Nijoro teo ambodin'ilay rotra be eo andrefan-tranon-dRambelo io nge ilay izy e. Sady ohatry ny olona goavana be. Hum, sao dia mba zavatra hafa kosa no hitanao ry Zoly a! Eh? Aa, tena aloka hafa mihitsy ilay izy hoa. Za ve adala e? Hitan'ny masoko izao tao anatin'ny tselatra. Niandriandry kelikely aho hoe hisy tselatra fanindroany indray hazava dia hojereko tsara. Kanjo tsy teo intsony ilay izy. Ilay zandrahanareo hanidy varavarankely iny nge izany ry dadabe e! Dia inona daholo izany no dikan'izany? Tena gaga aho a! Sao dia ireny-bala indray ary manao ny ataony eo ry reto a! Ka tsy ataon'ny olona fitsaram-bahoaka ao io raha vao miadaladala ao. Mopera sy pasitera fotsiny ange no nisakana tamin'iny fa efa saika maty izy e! Asa aloha fa eritreritra ny ahy. Azafady e! Azafady aloha fa azafady re le olona, azafady aloha fa namory anareo fokonolona eto Maharevo aho io e! Azafady e! Namory anareo fokonolona aho ah! Ny antony dia noho ireo loza sy zavatra mampalahelo isan-karazany ah nisesisesy teto an-tanàna. Ka izao, folo taona lasa izay, raha nandalo teto amintsika i Mompera Gabriel sy Pasitera Justin, dia nanao asa izy ireo nanafahana ny tanàna tamin'ny asa ratsy nataon-dRenimbaly e, izay fantatsika tsara fa mody nitsabo olona nefa Mpilalao ody mahery. Hein. Raha tsy hiteny aza aho hoe mpamosavy mihitsy izy. Izay no nahatonga antsika nandroaka an-dRenimbala hiala teto sy hitoka-monina eny Andovoka e. Ankehitriny anefa dia ohatry ny miverina indray ireo zavatra miseho ireo. Ny antony aloha tsy fantatra an. Fa araka ny fangatahan-dRamatoa Soamavo aloha Dia tokony hifototra amin'ny fivavahana isika e. Izay indrindra. Ary miombon-kevitra aminy aho. Hitako mantsy fa nangatsiatsiaka izany tao ao. Tsy ho tonga any Ambohitsarasoa satria lavitra ka tsy hifanomezan-tsiny e. Fa raha itsika 20 tafo ireto kosa aloha afaka manangana fiangonana iray eto an-tanàna. Sa ahoana e? Ka raha ekenareo sy mazoto nareo an, dia afaka manome an'le tany ery am-piaviana ery Ambolotale ery hananganantsika azy. Ie. Ka izao ka henoy mba mbola misy tohiny e. Dia izao kosa aloha e, hifidy olona iray eto an-tanàna tsika handray andraikitra hitarika ny fotoam-pivavahana. Satria efa nametrahana ny pasitera sy mompera baiboly ary boky maromaro tsika ao e. Ka ahoana e? Ekenareo ve sa tsia izany soso-kevitra izany e? Hay eh! Dia izao ary, iza ary izany ny olona hofidintsika ka iza? Ah ka ianao ihany! Ianao ihany e! Ianao ny ray aman-dreny eto an-tanàna ko! Ahoana re izany? Eny ary e, dia ampanetren-tena ary e! Rehefa izay moa ny safidinareo dia tsy mandà aho, na dia somary efa lehibebe ihany aza. Ka izao an! Manomboka rahampitso izany ny vatan-dehilahy rehetra eto an-tanàna dia manao fety hanaovana biriky a! Dia miandahy miambavy tsika manangana ny fiangonana e! Eny e! Tsy maninona e! Dia atao tsotsotra aloha a! Asiana tilikambo kely fotsiny dia vita! Izay fa misaotra anareo rehetra e! Vita ny fivoriana fa dia samia miparitaka daholo e! Misaotra indrindra e! Mbola maika ho any an-tsaha. Ah, misaotra ry Dadaomba a! Ho ela velona anie ianao! Eh, roa zay. Eh, efatra sisa ry kala Dalila, efatra sisa. Orne be a! Eh, inona? Ary sao Eh, sao dia inona indray ry kala ty a? Eh, sao dia hanondrana eo ndry. Sao dia ianao ary no tokony hamono azy e? Ohatray? Ohatran'ny tsy ho vitako intsony ka, marina Marina e! tsara. Tena tsy te hijery aho. Le njara le nitsipatsipaka nikoropaka tao anaty rano izay nge. Niantsoantso ny anarako sady nanolotra ny tanany nanao hoe, Vonjeo aho Dalila a! Nefa izaho ihany no nanosika azy. Eky dia maninona? Eh! Ndroky nga adala? Ndroko no amboarim-bintana ko ny za no handatsaka ny ainy e! Tsy maintsy ndriko ihany ny tanan-driko ary zao a! Za tsy tia olona kanosa sy be fihetsem-po zany! Tokony ho mafy fo tsy miraharaha n'inon'inona mihitsy ndriko raha ny tena marina! Eh! Fa sao dia tsy ampy dôzy ary! Eh! Andraso fa ampiako indray ny dôzim-panafody ary e! Ataoko manana fahasahiana ndriko Tsy hahalala fo miantry izany ee, ary ataoko masiaka tanteraka mihitsy. Ah, tsia ry Nenibe a! Zaniko! Aa, tsia! Eh, mangina! Aa, mangina! Za zao no mandidy eto ah, fa tsy ndriko velively! Mazava! Oh, Zoly a! Ahoana? Tafaresaka tamiko ange ny zanak'i Naivo Jaona tamin'le zay niara-nandragiraga teny an-tanimbary omaly iny e! Doda ve? Ee, dia niresaka tamiko izy. Hoe ahoana ry Mija? Hitany hono anjara tamin'iny harivan'ny orambe iny niresaka tamin'i Dalila tery ambany saha. Angaha? Fa inona no nataon'i Doda tany? Ka nitady an'le ombiny izy e! Dia avy eo moa izany tsy hitany le ombiny dia niantso ny dadany izy. Dia avy eo nitazany niara-nidina tany an-drenirano zareo. Izany ve? Ee. Dia teo dia nody Doda fa tsy fantany intsony izay tohiny tany ko. Izany hoe anjara indray izany ny niarahan'i Dalila rehefa maty fano? Eny hoa. Ndrekako io. Dia izao maty izao indray njara? Ary sao dia mba Dalila daholo ary no namono azy roalahy? Dia i Dalila ve hahavita an'izany fa ireny mbala mihitsy ny ahy izao no eritreretiko ko tsy tiany hiaraka amin'ny tovolahy eto an-tanàna angamba Dalila. Izy anefa efa ao anatin'ny taona fifohazan'ny fitiavana. Ka asa ko! Iza izao no mahita? Ny tarana-banja anie foto-boanemba e! Misy mandova hono ireny toetra ratsy ireny. Dia asa aloha e! Fa za aloha ohatran'ny tsy mino ko! Mbola tanora fanahy loatra mantsy le Dalila. Zandriko herintaona fotsiny ange Dalila e! 17 taona izy izao. Dia ny renim-bala mino aho fa efa hananika ny 100 taona any izy izao. Tsy maintsy hamindra fahefana izy rehefa fantany fa hadivadiva ny androny. Humm! Dia asa re fa ny zavatra azo atao aloha izao dia ny manara-maso e! Ary mailo sy mivavaka. Ho hitantsika eo moa izany ny tohiny. Ok izay ry zalahy, ok izay aloha fa ampy io tilikambo io fa aza atao avo be mihoatra an'io intsony e, ampy io. Asaivo midina i Doda ry Mija a! Midina amin'izay nareo ry lahy avy eny ambony eny e! Midina hono lesy ry Doda. O ry Doda, henon'lah ve zany e? Oay, fa inona raha mahavariana an'le Doda jerena ao ambany atsimo ao zany? Kay, ay, kay marina, ary inona iny zavatra mitaratra be iny? Oay Doda, tena nianjery Doda marina. Oay, fa misy inona ry Mija? Iza ilay nikika teo? Doda marina, tena ry nitotona ery ambany amin'ny vato ry izy marina. Ary izy iny tazako nandositra iny. Ah, i Dalila marina. Ô ry Mija! Mija! Fa misy inona hoa? I Doda hoa e! Nianjera any ambany atsimo any izy. Maninona? Andriamanitro a! Tena marina ny teninao ry Zoly a! Izay aho vao mino. Dalila mihitsy no tazako nandositra tery ambany tery rehefa avy nitaratra ny Doda tamin'ny fitaratra. Tena tsy vanona! Doda moa tonga dia fanina dia nianjera tany. Ary efa hitan'i Doda angamba izy matoa Doda variana nijery tany ko. Hitany mihitsy ny nahatongavany. Dry, ilay zanak'olona tsy manan-tsiny. Mbola kely anie Doda e. 16 taona ange iny e. Dia inona izao ny atao? Lazaina ny olona ve izany izao? Sao dia tokony lazaina ny zava-misy fa tsy kobokobonina ho antsika irery e. Teny mbola tsy mitatra ny raharaha. Ah, oka aloha ry Zoly a. Mbola eto am-bohitra aloha ny razana. Andraso aloha voalevy ny Doda. Fa ty ianao efa nahita azy nandositra koa ny lozako. Ee, hitako nandositra nihazakazaka mihitsy Dalila rehefa nianjery Doda. Ka mila mailo ihany ange ianao raha izany e. Soa ianao indray no fitoerana eo. Ianao ve adala ry Zoly a? Iny dia ataoko haharesy ahy? Fa firy ny omby efa notolomiko iny? Iza mahitako? Ny tampoka tsy mahalehilahy ry Mija fa aza manao an'izany ianao a! Marina e! Ohatran'ny lasa mampihorohoro mihitsy ilay izy. Tovolahy daholo ange ny ripaka e! Misaona ny tanàna maharevo ry Mija a! Tena mampalahelo. Inona re no atao e? Sa ho fandrihako? Mija, mandrara anao aho tsy hanandranandrana anao an'izany akory raha mbola tia ahy ianao an! Eny ary e! O fa tsy ataoko. Mivavaka izao no tokony hatao. Efa vitan'ny fiangonana io. Afaka manao fotoam-pivavahana isika rehefa alahady sady efa akaiky ange izao ny Paka e! Izany tokoa moa? Ie, efa afaka iray volana. Eh, fa inona ity nataon'i Kala amin'ity e? Olona tsy tokony ho vonoina rangahy no vonoina. Angaha ilay kely io nasaiko alatsaky ndriko ny ainy? Ny androny tsy mety akory. Tena zaza mahatsiravina manondrakondrana randriko ity marina mafy. Tsy maintsy ho vonoiko izy satria nahita ny namonoako anjara teny an-drenirano. Manina tsara hoe ry kala kely ity! Fa tsy nandaitra ve izany ny masobe tsy mahita sy ramanjavona nataoko e? Maso a! Tena idiran-doza ity alaliaka ity marina mafy. Izao fanta-bahoaka izany! Vahoaka iza koa e? Maharevo iray vohitra fa iza indray e? Noho ny hakelezan'ny lohan-driako. Kala totombo ity tena am-boky ity marina mafy. Ka aleo koa rangahy ho fantany ihany a! Ohatray! Nareo no nanao an'io dia zakao koa ny vokany. He! Za koa tsy nangataka hoe amboary ny androko fa ianao ihany. Maninona tsara! He! Zany ny aina! Ataovy tsara! Maty aho. Marary ahy e! Mbola tiako ity kala kely ity a! Manimba zavatra mahatsiravina mihitsy tony. Zao no atao. Aok'izay ry Nenibe a! Aa, ka tsy mety ka! Marary anie ahy e! Mifona Nenibe a! Mifona ahy e! Raha tsy izany tsy mahalala fay ranona. Dia zakao ny hatezeran-dre maizina fa za miala. Eh, ao, boboy aloha ty. Ay, aingana e, eh, eh. Dia zao a, manomboka izao, ze andidiako sy teneniko no arahana. Mazava? Ao, sotroy. Ah, ka taperina mihitsy e. Eh, na kofona aza tsy maninona. Zay. Eh, tofako an-terisetra mihitsy fa tsy miandry izay sitrapon-driko ahy e. Avia, midira. Midira hoa. Eh, eh, midira hoa, impiry aho miteny an'izany e. Ataon'i Neny be inona ato aho e? Eh, midy ao aloha mandra-piasan'ny ody tsara ranona, zay! Ao! Amin'izay tsy manondratondrana intsony. Eh, tsia! Voay Neny be a! Neny be a! Voay fa aza idina ato aho e! Voay aho a Nenibe a! Nenibe a! Avy ialahy ato e? Ee, mba mitendritendry kely ato e. Manomana sady ny hira atao amin'ny Paska angaha? Aa, misy hira tian'i Dada izay hoa dia mba naveriko notendrena e. Hay ve! Fa nareo rangahy ty tena afaka mihitsy amin'ity raharaha ity marina. Ny amin'inona izay ka? Ny amin'ny fitendrena zava-maneno ko inona indray e? Tena nanahaka an'i Pasteur Justin rainareo mihitsy. Izany ve ry Ndrina? Eny hoa. Za mba te hianatra mafy. Aa, tsy olana izany fa tongava aty am-piangonana isaky ny asabotsy hariva dia ampianariko nareo e. Tena marina ve? Eny hoa. Misaotra ry se a. Fa za hoa nisavasava ny taratasin'i Dada tao e. Dia nisy kahie izay nisy anaran-tanàna notsipihiny mihitsy. Eny e, le izy aloha tadidiko na mbola kely aza aho tamin'izany e, satria efa notantarainy anah ihany le izy. Le hoe inona? Le izy nanala devoly tao amin'io tanàna io e. Izy sy mompera Gabriel tamin'izany. 10 taona lasa izay e. Zany ve? Ee, nahery be hono le devoly nanjaka tao amin'le tanàna tao fa resy ihany nefa e. Dia dada aza mbola nanana programa hoe hiverina any kanjo moa izay le nifindra nitondra fiangonana tany Ambatondrazaka iny dia tamin'ny herintaona vao tafaverina teto Antananarivo indray. Dia dada narary iny dia avy eo moa maty izy ko. Tena mampalahelo tokoa lesy ilay nahazo anazy iny a! Ee, zavatra tsy nampoizina e. Tsy tokony ho faty izy fa namonjy olona tao anaty hantsana dia izy indray moa izany maty nanao sorona ny ainy ko. Tena henjana. Eny ry se. Fa any an'inona moa ilay anaran-tanàna nalehany e? Maharevo ka. Aiza izany? Any avaratra be any e. Dia ny mahagaga hoa dia ohatry ny misy feo manery ahy foana hoe mandehana makany, mandehana makany. Zany ve le ty? Ee. Sao dia mba tian'i Pasitera ho tontosain'i lahy kosa ary izay zavatra tsy vitany e? Asa, tsy haiko ry Ndrina a. Izy nikasa handeha fa tsy afaka, dia anjaran'i lahy no manatanteraka. Ka raha handeha any aho ve letsy ry Ndrina dia za irery e? An? Dada ange mba nisy an'ilay hoe Mompera Gabriel nanampy azy e! Ary iny aiza izao e? Ohatran'ny hoe any Sambava any izao. Mpiara-miasa ange izy sy Dada taloha e. Dia mpinamana be. Samy voantso hanao ny asan'ny Tompo. Fa tamin'ny fiangonana samy hafa e. Mahagaga a! Nahagaga ahy tokoa. Izay izany ilay hoe vocation. Fa Fa zao ry ty a! Za afaka miaraka amin'lah aloha raha vonona andeha lah. Zany ve ry Ndrina? Aa! Za koa mba te hahita an'izany tanana izany ko. Ka lazain'i Dada hoe mahafinaritra be nge izy izany e! Zany a! Ee! Eny e, fa misaotra an'lah aloha ry Ndrina a! Tena namana tokoa elah. Ka andraso ary aloha hanamboatra ny programa dia hilaza amin'i Neny e! Mino aho fa tsy handà izy. Mission kely atao alohan'ny Paska koa ilay izy e! Fitsidihana sy asa soa dia toriteny. Mety izany ka! Ee, zay fa dia ndao aloha tsika sy ialahy hiala eto dia hidiana ny fiangonana e! Loza re olona a! Loza e! Loza ray, loza roa, loza telo. Fa, fa, fa misy inona Rasoamavo a? Misy inona? Loza fa nisy namaky ny fasany e! Ahoana? A? Oadray marina. Tsy aho tsy ny fatin-janako. Maninona tsara hoe? Tsy aho ah, mibanaka be ny fasana. Le zanako vao avy nalevina tsy aho. O Rasoamavo a, fa nijerenao tsara ve e? A? Eny oa. Hiditra tao mihitsy aho. Gaga nahita ny rangolamiko ity. Nandalo teny naka kitay aho. Nangalarin'ny olona ny fatin'ny fandry re olona very ahy e! Dadabe a! Dadabe a! Tsy ao intsony koa ny fatin-jara. Dia nenjoda koa. Rendrina i Jaona sy Kaleba fa tamy avy any. Oadray re anako fa loza inona re ity ry Andriamanitra ô fa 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 marina ve izany ry Kaleba a? Nisy namaky ny fasana nisy an'i Njara sy Doda ry Dadaomba a! Oadray marina. Nibanaka be daholo anie ny hitanay tao e! Re razako ianao ô! Fa hatramin'ny oviana indray izany no nisy mpamaky fasana tety e a? Tsy normal ry Dadabe fa nahoana ny fatin'izy telo lahy mihitsy no tonga dia nalaina tao a! Ny sisa anefa ao daholo. Misy zavatra hafahafa mihitsy ao ka. Tena tsy mety mihitsy izany ho'a Eh eh. Oka aloha e. Mitonia aloha e. Mitonia aloha fa dia aza miteny mihitsy aloha na hoe renimbala na iza fa mitonia aloha re olona. Andao aloha tsika hijery an'izao fasana izao mihitsy ka. Dalila. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Antsaravaka. Anjariliva. Niravo. Niaraka tamin'i Rakoto. Ariliva. Le mec. Faly. Sinezy. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa nandray feo, Anjariliva nanatontosa. Mbola hitohy.